Matoky Andriamanitra, izany no lohahevitra ny rahantsika nandinika ary izany no amehezantsika azy amin'ity anio ity. Andao hiaraka hivavaka isika. Tomban'Andriamanitra rainay eo misaotra noho ny fitiavanao sy ny famondram-ponao. Ka nazonay antoka nandritry ny fiaranay mianatra teto fa matoky ianao ny amin'ny fitahiana. Matoky koa ianao ny amin'ny mampitsara marina anao ary hamaly ny eloko ny rehetra izay tsy mankatoa anao. Ampio izay mba anao safidy tsara amin'ity anio ity, ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Maro ny olona voafitaka amin'ny fiheverana mahafinaritra tsipy ny Satana fa lehibe loatra ny fitiavan'Andriamanitra ny olony ka mahatonga azy tsy hijery ny fahadisoany. Ary loza izay lazainy dia tsy ho tanteraka ara-baky teny akory fa nisy zavatra hafa fotsiny ny kendreny azy teo amin'ny fanjakany ara-panahy. Zava-malala, tsy marina izany fa diso. Tsy misy fitsipim-pahamarinana na dia iray aza lavin'Andriamanitra. Jereny amin'ny tena endrina ny fahotana ary milaza marimarina izy fa fijaliana sy fahafatesana no vokatra tsy maintsy aterany. Tsy mbola nanome ary tsy hanomenao vinana famelan-keloka tsy misy fepetra ho amin'ny mpanota Andriamanitra. Aminy izany karazam-pamelan-keloka izany dia felana amin'ny fitsipim-pahamarinana izay fototra iorenany fanjakany ka mety anaketraka ny fon'ireo voary tsy mbola lavo. Raha tahiny ka tsy marina ny vokatry ny fahotana hita porofo mazava dia atao ahoana ny inony soa mety ho azo avy amin'ny fahadiovam-pitondratena? Ny hatsara-panahy tsy misy fahamarinana dia fahalemena fa tsy fahatsara-panahy. Mahaliana izany teny voasoratra izany. Izay nalaina tao amin'ny boky anankiray antsoina hoe Patriarika sy Mpaminany, takila 2:27 ka hatramin'ny 4:27, izay miresaka ny teny farany nataon'i Josoa. Ry hava-malala, matoky io Andriamanitra io, fa ho valiany soa ireo izay matoky sy manaraka ny sitrapony, fa tena misy kosa ny valiny ho an'ireo olona izay manao tsinitsinina ny fahamasinan'Andriamanitra. Safidy no mipetraka eo anoloantsika anio. Na ianao anaraka ny sitrapon'Andriamanitra dia androtsaka ireo fitahiana maro samihafa efa notononony ianao. Na ianao hijanona kosa ao amin'ny toerana mampanota anao ary tsy hanaiky ny famelan-keloka omen'Andriamanitra anao, tsy hanaiky ny hibebaka sy hiala amin'izany, dia ho very any amin'ny fahaverezana mandrakizay. Tsy tian'Andriamanitra nefa ny aneo izany aminao, fa tiany kosa ianao hiverina aminy ary tiany ianao anaraka ireo fitsim-piainana nataony hiainanao. Koa Andriamanitra ilay tompony aina, izay nanome ny lalàna rehetra mba hampaharitra mandrakizay izany aina izany, dia izao ny voalaza hoe teo amin'izay nalamin'Andriamanitra dia nampidirany Satana fikorontanana, ka raha mbola maharitra koa ny fahotana dia tsy azo sakanana ny fijaliana sy ny fahafatesana, fa soa ihany fa noho ny nataon'ny mpanavitra izay nisolo antsika nitondra ny abokam-pahotana no azontsika manantena ho afaka isan'olona amin'ny voka-dratsiny mahatsiravina. Hanafaka anao ny Tompo, amela ny helokao satria hiverina aminy ianao, amindra fo aminao ary anatanteraka ireo teny fikasana ny amin'ny fahasoavany dia ho azonao ny famelan-keloka ary ho azonao antoka ny fiainana mandrakizay dia onina amin'ny fifaliana eo amin'ny tany kananany ianao. Hivavaka isika. Misaotra indrindra Tompo noho ny teny soa nomenao sy ny fampanantenana ny amin'ireo valo soa ny amin'ny fahatokinay. Tompo, ampio izay hifikitra amin'ny teninao, hifikitra aminao ilay Andriamanitray, ho tisy hanajanao, anaraka ny sitraponao. Ary mino izahay fa anana anjara amin'ny fiainana mandrakizay ao amin'ilay kanana ny lanitra, nisy ambatan'olona izay nandray izany teny izany. Ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.